trésor. manomboka ny logité miaraka amin'ny sardine trésor amin'ilay tiako be. C'est un vrai délice. Avec Bonoban, le JT rempli d'émotions. Du bonjour, je suis Tika Diaby, Manoul Chanoni, le JT. Bonjour. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais. Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Spaghetti français. Spaghetti français. Don't need permission, made my decision. Bijouterie Santia, ni vite Flamen, Manoul Chano, ni le JT. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. latsinahy fa 7 ny volana jona taona 7 amin'ny fitora sasany mairo minitra izao tompoko lasy tompoko vavy miarabantsika manasitsika anaraka indray ny fotoana ny logité eto amin'ny dromine ireto ny lohatem-baovao any androany. Efa vonina hiatrika ny fanadinana CEPE rahampitsony ankamaroan'ireo mpiadina. Ireo volana tahotriny dia ny filoham-pirenena tany Chine tonga ao Tomasina ny ampahany tamin'ireo fanampiana ara-tsakafo nampanantenainy ny fanjakana sinoa. Nanatanteraka fitokonana ny mpianatra teny amin'ny ENS Ampefiloha androany. Vokatra izany dia nosakana an'izy ireo ny lalana teny an-toerana sy ny manodidina. Tsy marina kosa ny filazana fa misy ny firaisana tsokombakomba teo amin'ny mpandrarahan'ny fonja sy ny voafonja rola mikasika ny raratany betafo ny taliparitry ny fandrarahan'ny fonja any Vakinakaratra. Mikasika ny valin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ao Frantsa 2023 ny toerana azon'ny République en Marche izay antokony Emmanuel Macron ao amin'ny antenimieram-pirenena. Ankafaliana indray ary no iarana aminao atao anatin'ny Le JT, asaina ampanajana ianao iaraka aminay hatramin'ny farany. Iompana betsaka amin'ny vaovao fiomanan'ireo ankizy sy ireo sekoly ao amin'ny fanadinam-panjakana voalohany CEPE Rapitso ny vaovao nisongadina androany izay rahantsika vetra. Efa vonina hiatrika ny fanadinam-panjakana CEPE nakabetsahan'ireo mpiadina ho amin'izany rahampitso. Efa nijanona tany an-tokantrano nanao famerenan'izy ireo. Nisy kosa ny sekoly ny roso tamin'ny fanamafisana farany ary nampiakatra ny mpianatra ny maraina teo. Nanao ny fanadiadiana mikasika izay ary Rinandry Malala sy Anja Rakotonorainy. Ny roso tamin'ny toromarika farany ny ankabeazan'ireo mpiadina CEPE tamin'ity androany ity. Mbola nanome ireo tsara ho fantatra ny amin'izany fanadidina izany ny mpampianatra ny maraina teo. Nambarany kosa fa taorian'ny andrana adina antsoratra ny zoma lasa teo fa namafisana ambava sisa ny tanteran'izy ireo. Ny nataonay tamin'ny zoma zany sao dia mbola misy tsy assimilé tsara dia tsy maintsy mafisina zany le fanontaniana natao oral daholo efa vita écrit le izy tsina dia nataonay oral. Ho an'ireo mpiadina tafaresaka taminay efa vonina amin'ny fanadinana avokoa ny ankamaroan'izy ireo. Mbola nisafidiny hanao famerenana farany kosa izy ireo mialohan'ny hikatroana izany. Ny problème mbola sarotra fa nisakizay tsy dia mampanina mbola merindesina nanatsara fa efa vonina tsara ve nefa? Efa vonina. Inona matière mbola mety atahoran'la? Matière problème. Ho an'ny ray aman-dreny tsy dia misy intsony ny omanina fa efa mipetrapetraka avokoa. Efa natokana avokoa ireo kojakoja ilaina ho an'ny rahampitso. Ny atao laoka aloha efa nomanina hatramin'izay zany fa ny dia manatitra anazy dia tsy dia mitaitaina firy satria izy efa mpamazoto mianatra foana mianadesona foana izy. Rapitso ny fo maraina be dia mikarakara sakafo maraina dia atao izay tongavana aloha aty mba azahoan'ilay zaza concentration tsara. Amin'ny ankapobeny ny taranja laza olana na problème no tena atahoran'ireo mpiadina maro.
toy izay hatrany dia ny fiomanany sekoly kosa no ho arantsika anatin'ity fanadidina tegna iray andro alohan'ny fanadinam-panjakana voalohany tamin'ity taona 17 ity dia efa vonona avokoa ireo ivitoeram-panadinana rehetra eto andrenivohitra andray izany isany ohatra amin'izay nisy sekoly fanabeazana fototra etsy Antanimbaranandriana toerana notsidian'ny Miora Miaranjatovo sy Zo Randriantsalama androany raha ny fanazavana voarain'izy ireo teny an-toerana dia efa ny sabotsy teo izy ireo no efa nanokatra ny varavarana ho an'ireo ankizy ijery ny efitrano mpanadinana. Efa nazo nijery ny efitrano fianarana avokoa ireo mpiadina nalan'ny fanadinam-panjakana CEPE manomboka ny asabotsy teo. Ho azy mianaka manokana, androany izy ireo izay vao nisy safidy ny hijery ny efitrano mpanadinana. Izay fotsiny programanay androany dia mba hitondra anazy mba hiseho relaxé fotsiny izany androany mba tonga anazy tsy koropatropaka raha pitso maraina. Dia mba hitombona tsara ny saina eto ny toerana misy azy dia mba efa vonona tsara izany hiatrika an'ilay izy rapitso. Ho an'ity foibe mpanadinana eto Tanimbaranandriana ity dia efa mipetraka amin'ny tablio avokoa ny laharam-piantsoana ireo mpiadina tsirairay. Afaka miditra ao anatin'ny efitrano mijery ny toerana ireo mpiadina. Nanomboka tamin'ny sabotsy maraina no vita somatsara ny fametrapetrana ny efitrano rehetra ny numero ampianatra amin'ny ankapobeny ny rehetrarehetra efa vita daholo fa miandry ny fanadinana rapitso sisa. Miisa 12 ny efitrano ampiasaina andraisana ireo mpiadina nalan'ny fanadinam-panjakana CEPE Rampitso eto Antanimbaranandriana. Enizato eo ny mpiadina ato amin'ity ivitoeram-panadinana ity. Izany hoe 50 ankizy isaky ny efitrano iray. Amin'ny fitora sasany maraina ny fiantsoana ny anarana Rampitso isaky ny foibe mpanadinana rehetra. Anomboka ny taranja opération ka manaraka azy aveo ny problème. Miditra amin'ny fahalalana tsotsotra ny mpiadina amin'ny sivora sasany. Mamarina ny tapakandro maraina kosa ny tantara sy fanabeazana. Ho an'ny tapakandro ariva misantatra ny CEPE indray ny malagasy. Manaraka eo ny français ary manakatona tanteraka ny fanadinana ny géographie. Izay nytany sainy miora izay no fandaram-potoana ny CEPE Rampitso na izany azy nisy hatrany ny fitsofandrano an'ireo ankizy atrika izany. Miisa 370 sy 107 alina sy 10 ireo mpiadina ho an'ny teto Antananarivo renivohitra androany no nisy ny fitsofandrano ireo mpiadina ity fanadinana ity ary nanomezana fitaovana amin'ny fanadinana ho azy ireo. Nanatrika izany Irina Andriamalala sy Anjara Kotonorainy. Rampitso ny fotoana anatanterahana ny fanadinam-panjakana voalohany manerana ny Madagasikara ho an'ny taom-pianarana 1922-1923. Miisa 370 sy 100 sy 7 alina sy 10 hetsy ireo mpiadina manerana ny Nosy ary 270 ireo manana fahasembanana. Iparitaka amin'ny ivitoeram-panadinana miisa 720 sy 700 izy ireo raha ny fanazavany. Ho an'ny fari-piady dipa-pianarana eto Antananarivo renivohitra, miisa 220 sy 3 alina ny mpiadina tsinjaraina amin'ny foibe mpianadinana 270. Efa vonona sy mipetrapetraka avokoa ny fotodrafitrasa andraisana azy ireo. Ary salina mihoatra ny 70 sy 100 ny efitrano mpanadinana ho ampiasaina amin'izany. Efa vonona ny zavatra rehetra araka ny efa hitantsika dia efa mipetaka amin'ny varavaran'ny efitrano mpanadinana rehetra sy amin'ny W ihany koa efa eny daholo ny numero ampianatra rehetra nanomboka ny sabotsy lahady teo dia efa afaka nijery an'izay efitrano mpanadinana izay ny ankizy sy ny ray aman-dreny. Zavatra tsy maintsy hoentin'ny mpiadina dia aza adinoina araka izy ny taratasy fiantsoana na ny convocation, eo ihany koa ny karatra famantarana anareo na ny carte d'identité. Ao anatin'izany ny penina, stylo manga, atao voroa raha mety fa mangatsiaka ny andro dia indraindray tsy mandeha izy ireny. Ho an'ny teto Antananarivo renivohitra, maro amin'ireo ankizy no avy any faritra iva ary tsy manana ny enti-manana amin'ny fanadinana. Noho izany indrindra, mpiadina 720 avy amin'ny EPP miisa 7 eto amin'ny distrika voalohany no nahazo fanampiana avy amin'ny Croix Rouge malagasy.
Nararotana ny androandroany satria ny androany no fanaon'ny ministèran'ny fanabeazana sy ny commune urbaine Antananarivo fanomezana tsodrano ireo ankizy hanala fanadinana eny anivon'ny UPP dia nararotana izany fotoana izany ny zarana n'izay fitaovana ao anatin'ny tetikasa izay. Ilay fitaovana moa dia tsy inona fa kit d'examen, stylo, crayon, gomme ahafahan'zareo miatrika amin'ny fanadinana rapitso miaraka amin'ny goûter toanaina kely zany. Marina fa 9 taona ny zandriny indrindra hanala ny fanadinana CEPE ary 14 taona ny zokony indrindra. Androany no tanterana teny amin'ny EPP 67 hektara avaratra andrefana ny fitsonfandrano ny mpiadina hiatrika ity fanadinana ity. Dia mirary sosady an'ireo zandry hiatrika izay fanadinam-panjakana voalohany raha ampitso izay. Vaovao manaraka kosa dia mikasika ny fandraisantsika amin'ny any ivelany. 17 taona izay raha tsy haivina noho ny sy ny fiara-miasa teo amin'ny firenena rotonta izany hoe i Madagasikara sy i Chine. Roa volana tao aoriany dian'ny filoha tany Chine tonga tao Tomasina ny ampahany tamin'ireo fanampiana ara-sakafo nampahana tenay ny fanjakana sinoa tatra ny vavoary Jerry Edouard. Vary mitentina 720 miliary ariary mitontaly 707 taonina ka ny 10 taonina tamin'ireo izay efa tonga tamin'ny 3 jona farany teo ary tonga omaly kosa ny 220 taonina. Raha ny fantatra dia afaka 2 volana no tonga ny ampahany manaraka. Amin'ny ankapobeny fanampiana ireo trabona vokatry ny rivodoza ENAO sy ireo misedra ny tsy fahampitsakafo vokatry ny haintany ity nomeny fanjakana sinoa ity. Tonga nanolotra ireto fanampiana ireto niaraka tamin'ny Ndramatoa Masoivony Chine miasa eto Madagasikara ny filoha Rajaonary Mampianina. Madagasikara dia mila ny fiaraha-miasa amin'ny firenena rehetra. Petsaka ny zavatra ilayntsika ho fampandrosoana an'ity firenena ity. Maro ny asa izay tsy maintsy ho tanterantsika hampandrosoana ny firenena mba ahazoan'ny vahoaka tena misitraka an'izany ary fotoana zao izay anaovana an'izany. Ary raha natoa misy izao fiaraha-miasa miaraka amin'ny firenena sinoa izao dia satria misy ny fahavononan'ny rotota androso tsy eo amin'ny fanomezana tahaka izao ihany fa eo amin'ireo foto-drafitr'asa lehibe. Provo zao raha nambaran'ny filoha hatrany fa efa mipetraka hatrany ny fandraisana eo amin'ny firenena rotonto. Tsy tokony hionina amin'ny fanampiana ihany koa nefa isika eo hatrany filoha indrindra raha ara-tsakafo satria Madagasikara dia manana ny herijika rehetra hatongavana amin'ny fahaleovantena ara-tsakafo. Ampahany amin'ireo fanampiana ampanantenana ho an'ny Madagasikara ihany ireo tonga ireo fa ankoatr'izay dia mbola misy ihany koa ny fanamboarana foto-drafitr'asa samihafa. Tamin'ny 17 ny volana marsa teo izany eo amin'ny 2 volana teo eo no niona tamin'ny filoham-pirenena sinoa Xi Jinping ny tenako niaraka tamin'ireo délégationna izay niaraka tamiko. Ary tamin'izany no nandraisan'ny fanapahan-kevitra fa anome fanampiana tsy misy takalony maromaro ho an'ny Madagasikara. Tao anatin'izany ny lalana, tao anatin'izany ny vola izay anaovana fanadiadiana maro samihafa ametrahana ireo famatsim-bola eto amin'ny firenentsika. Tafiditra ao anatin'izany ihany koa izao fanampiana arabary izao. Tao anatin'izay 17 taona izay nisiny ny fiaraha-miasa teo amin'ny sinoa izay dia efa misy ary maro ireo fiaraha-miasa izay natao tamin'ny firenena sinoa. Foto-drafitr'asa fototra izay ilain'ny firenena amin'ny fampandrosoana maharitra ary koa satria mo teto amin'ny seranantsambony Tomasina no nandraisany ireto vary avy amin'ny fanjakana sinoa ireto dia natsitiky ny filoha Rajaonary Mampianina fa efa hanomboka tsy ho ela ny asa fanitarana ity seranantsambo ity. Efa andalana ihany koa ny fanamboarana ireo lalam-pirenena samihafa toy ny lalam-pirenena 10 mampitohy any Ambovombe sy Toliara. Ao ny dokam-barotra dia mbola iverina eto izay mianadahy nolotra anao mitoy ny vaovao ao anatin'ny aktohatra. Mitoetrany ny fanjohinao ny logité toy izantsika ihany koa amin'ny vaovao aktoiza. Votre vie en grand. Manolotra anao ny aktu. Misetry ny fianarana dia nantanteraka fitokonana androany ireo mpianatra eny anivon'ny ENS Ampeflo.
vokatra izany dia nosakanan'izy ireo ny lalana teny ampifilo tamin'ny alalan'ny fandoran'izy ireo kodiarana antony ny fitokonana ny fitanganany sara-pisoratana anarana hatramin'ny nampidirana ny rafitra LMD tsy zakan'ireo mpianatra izany hoy izy ireo androany tamin'ny miora Miaronjatovo sy Stéphane Trakotomalala. Tsy zakan'ireo mpianatra intsony ny fidanganan'ny sara-pisoratana anarana eny amin'ny ENS Ampefilo izy ireo androany. Nasehon'ireo mpianatra tamin'ny alalan'ny fanakorotanana, fanakanan-dalana teny Ampefilo izany. Antony fitokonana ny fidangana ny sara-pisoratana anarana eny amin'ny ENS Ampefilo amin'izao fotoana izao ho an'ny M1 izay tafiakatra 4 alina sy 2 hetsy ariary, ho an'ny M2 kosa izay 4 hetsy ariary hatramin'ny nampidirana ny rafitra LMD. Zakanay izany satria mavesatra loatra na dia fantatray aza ny fampiasana azy ho ireo mpianatra. Anehoan'ny ankizy tsy fahafaliana mikasika an'izany hoe alafosan'ny droit pédagogique zany hoe reo ankizy ireo zany niandra ny ampidinana ny droit pédagogique io nefa ny zava-misy zany dia transparence no azo tao anatin'le izy ka na mazava aza le izy na fantatra aza le izy hoe zao no andaninan'ilay vola zay alohany eo master dia tsy eken'ny ankizy zany. Takin'ireo mpianatra araka izany ny fampidinana io sara-pisoratana anarana io. Tsy mbola hitsahatra ny fitokonana raha tsy voavaly amin'ny ampahana manontolo izany fitakiana izany ho hiatrany ireo mpianatra. Tamin'ny androany aloha dia efa miantrana tetỳ an-toerana nanara-masony zavan-tranga ireo mpitandro ny filaminana. Vaovao makasika ny fandriampahalemana kosa dia nanao fanambarana androany ny taleparitry ny fandrarana fonja ny vakina karatra mikasika ny feo mandeha momba ny fisina gadra nanatanteraka fanakanan-dalana. Nisy ny resaka mandeha makasika izay ny fisiany firaisana tsokombakomba teo amin'ny mpandrara ny fonja sy ny voafonja roa ka nafahan'ireo voafonja nanao asa ratsy tamina fanafiana taxi brosy tany Betafo andro vitsy lasa izay. Nambara ny taleparitra fa tsy marina velively ny filazana fa misy ny firaisana tsokombakomba fa tany amin'ny mpamitana travail pénitentiaire ireo voafonja roa ireo no nanao ity asa ratsy ity. Taoriny ny trangana fanafiana taxi brosy no tanterahana voafonja roa nisy eo tany Ambohivo foky tany Antanety commune Soavina district-ny Betafo herinandro teo eo izay dia nanao fanambarana tamin'ny mpanao gazety androany sy ny taleparitry ny fandraharana ny fonja eto vakina karatra. Toerin'izy ireo ny filazana fa misy ny firaisana tsokombakomba n'ireo mpandrarana fonja tamin'ireo olon-dratsy ireo ka nafahan'izy ireo nanatanteraka ity fanafiana ity. Nambara ny fanade voaheloka hiasa anterivozina 10 taona azy izy roa ireo araka ny didim-pitsarana nivoaka ny 12 aogositra 2024 dia nahazo ny fanomanana ny fiverenan'izy ireo enanivy ny fiarahamonina tamin'ny alalan'ny fandefasana azy ireo hanao travail pénitentiaire any amin'ny tobo-pamokarana Ambohivo araka ny fanapahan-kevitry ny taleparitry ny fandrarana ny fonja teo aloha tamin'ny datin'ny 7 septambra 2024. Ny fanomanana ny fiverenany voafonja enanivy ny fiarahamonina izay isan'ny andraikitry ny fandrarana ny fonja ihany koa ankoatry ny famonjana. Ny fandefasana ireo voafonja manao travail pénitentiaire makany amin'ny camp pénal na tobo-pamokarana zany dia anisany endrika anankiray isehoany izay atao hoe préparation à la réinsertion sociale zay satria eny zareo tsy mihidy tontolony andro fa régime semi fermé semi ouvert zany no iainandry zareo afaka mifanantona amin'ireo fianakaviana sy vady aman-janany izy dia afaka manao ny fivelomana ohatry ny olona rehetra ihany koa. Na karazana atao hoe fandrahonana ihany ny lehibean'ny fonja ao Betafo izay atao amin'ny ankavanako ankehitriny ny amin'ny sy ny trangan-javatra io ka manoloana an'izay dia manamafy ny tena taleparitra zany fa tsy misy mpandrarahany fonja miray tsokombakomba na nahazo alalana iray tsokombakomba amin'ny fanirahana olona hanao zavatra ohatran'izany fa tompona andraikitra feno rehefa voafonja manao mivily lalana rehefa nomena ny atao hoe nomena chance ahafahany miverina indray eo anivon'ny fiarahamonina. Araka ny fantatra moa dia efa naverina ao amin'ny fonjabe n'Antsirabe izy roa ireo tamin'ny sabotsy lasa teo mandra-pisokatry ny fanadihadiana mahakasika ity fanafiana taxi brosy no tanterahan'izy ireo ity araka ny alalana avy amin'ny tony mpampanolo lana ny tribonaly sy ambaratonga voalohany eto Antsirabe manoloana ny mbola fikatsony ny raharaha-mpitsarana amin'izao fotoana izao noho ny fitokonana misy eo amin'ny fitsarana.
fanankalazana androany ny andro eran-tany ho an'ny aretina drépanocytose tsy diso anjara tamin'ny fankalazana isika teto Madagasikara. Mahatratra 3 hetsy isa ireo ankizy ahitana ny sorotsaretina drépanocytose aty amin'ny continent africaine raha ny taremarika marim-pototra farany navoaka ny OMS ka 12 isanjato amin'izy ireo dia malagasy. 5 tapitrisa kosa no teraka mitondra ny tsy mikaretina ka afaka mamindra izany amin'ny zanany maneran-tany. Ka 570 isanjaton'izy ireo dia avy aty Afrika avokoa araka izany dia aretiny raha manaranaka ny drépanocytose asoroana nefa izany raha ity fanadiadiany mihoatra miaron-jatovo sy zo randrian-tsalama ity. Olona 5 alina sy 3 hetsy eo no maty ny aretina drépanocytose isan-taona. Tsy arety mifindra ny drépanocytose fa manaranaka izany hoe mifindra amin'ny taranaka. Raha samy mitondra ny tsy mikaretina avokoa ny ray aman-dreny dia tena voamafy ny zaza iray. Mijaly tsy manan-taina lava ny olona voan'io aretina io. Tsy ampy mantsy ny oksigèna entin'ny selamena izay tsy boribory tsara fa sarotra ny andehanany amin'ny lalan-drà. Tsy ampy raha ary fotsy asatra ny olona voany. Ny fanaovana fitiliana no ahafantarana na mitondra ny tsy mikaretina na tsy ny olona iray. Tamin'ny fotoana izay tany maroantsetra ohatra dia nisy efa jato eo ny olona natao fitiliana. Nisy ny olona efa nahihana narary fa natao confirmation ao anatin'ireo efa jato ireo dia mihoatra efapolo sy roanjato ny olona marary fotsiny. Ho antsika eto Madagasikara manokana dia any amin'ny faritra atsimo atsinanana no betsaka voan'izany. Ankizy no tena maro anisa satria dia mahatratra 25 isanjato. Dia ny zavatra ataonay ihany zany dia reto fotsiny ny zavatra tandremanao aminazy. Rivotra madio mipetraka amina toerana mahazo rivotra madio anao dia manao izay tsy isiana tazo. Zany hoe raha vao misy tazo zany dia tazo resanay tsy voatery tazo moka hoe zay rehetra mety mampiakatra hafanana dia izay zany ny zavatra ifampitezanao hoe io aretina io fa niaraka teraka taminao zany hoe tsisy fotoana zany io tena hoe ohatrany hoe tazomoka na hoe ohatrana voana tuberculose dia ho afaka io fa tezainao zany vata mitandrina an'izay fotsiny fa miaina ohatran'ny olombelona rehetra anao. Aretina tsy mety sitrana ny drépanocytose fa ny fanalefahana ihany no azo atao. Azo soroana nefa izany toy ny tsy fanambadiana olona akaiky rà izany hoe mpiavana. Andro iraisam-pirenena ho an'ny drépanocytose androany loha hevitra noraisina ny hoe ravana ny sakana rehetra mikasika izany aretina izany. Voaresaka androany tetsy amin'ny HERA ihany koa ny ijeren'ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ity aretina ity akaiky ary tokony hisy ny teti-bola manokana natokana hitsaboana ireo voan'izany aretina izany. Toy ny vaovaontsika mahakasika ny fiderana finoana kosa manaraka. Ho tanterahana nanomboka ny 12 ny volana Jona ka hatramin'ny 12 ny volana Jona ho avy izao eny amin'ny kianjana Alarobia ny hetsika evanjelika hifangaroan'ny hira fiderana sy fanasitranana ary fahagagana sy fitoriana ny filazantsara. Nampahafantarina androany izany araka izao hitanterany Andry Lalaina sy Stéphane Rakotomalala izao. Missionnaire sy mpitoroteny misy 300 mianadahy mianaka avy amina firenena maherin'ny 20 no tonga eto amintsika mba hitoroteny sy hivavaka ary hitona malagasy hivavaka mandritra ilay hetsika lehibe fahagagana sy fiderana izay ataony 20 ka hatramin'ny 20 Jona ho avy izao eny amin'ny kianjana Alarobia. Ny andrasanay dia ny vahoaka malagasy. Ny vahoaka malagasy no andrasana, ny fonony malagasy no andrasana. Satria mahita izahay nikasihan'ny tompo manokana ny mission SOS mba ho tonga eto Madagasikara anambara fa velona Jesosy, anambara fa tsy miova Jesosy, anambara fa manafaka Jesosy ary mila n'izany fanafahana izany Madagasikara. Mpanakanto evanjelika maro ihany koa no ho avy eny toa Andry Rijarasolondraibe, Antsany Kristy, Joseph Daf, Rijarakoto ary Julia Wilkander. Antany mpikarakara izay tany amin'ny fikambanan'ireo mpitoro ny filantsara eto Madagasikara sy ny SOS Team ho avy maro ny olona mandritra ireo 5 andro eny amin'ny kianjana Alarobia ireo. Vao mikasika ny fizahantany sy fanatanjahantena kosa dia ho tanterina amintsika anatin'ity fanadihadiana ity ny dingana voalohany tamin'ny Trail de l'Île Rouge andiany faefatra izay nizotra tamin'ny herinandro lasa iny. Indao arahana izany. Ho an'ity andiany faefatra amin'ny Trail de l'Île Rouge ity, ny tanànan'ny Betaf no nisafidian'ny Africa Trek and Run ho an'ny fanombohana ny dingana voalohany.
ny fo maraina ary ny sakafo tsara niaraka amin'ny vokatra sokole ny mpifaninana ny fanomboan'ny fifaninanana sisa no andrasana eto fa mialohan'izay tena fiaingan'izay ohatry ny mazatra nanomboka ny taona 2014 ny fiarahamientana anti-trail miavaka ity ny fanompiana fikambanana maromaro avy amin'ny reto mpifaninana vahiny reto ny amin'ity taona ity zao fikambanana telo ao Antsirabe, Ambositra ary Mangily no samy ahazo kit scolaire, solosaina, akanjo sy kiraro ary ho an'ny ankizy no tena betsaka amin'reto fanomezana ireto. Ny fikambanana Fitsinjo izay miahy zaza any an-dalambe miisa 200 eo no nahazo ny fanampiana voalohany teto Antsirabe. Nisy ny resadresaka ny fanaovana mba tsy hisy ayay nataon'ny tompon'andraikitra amin'ireto vahiny malala-tanana ireto. Mpiazakazaka 70 no niainga teto Betafo ho an'ity dingana voalohany ity. 70 kilometatra ny alavirana ary 700 metatra ny ahavon'ny fiakarana. Voalohany ihany koa ary samba no nandraisany ny BOA anjara amin'ity hetsika iray ity. Miisa 30 ny mpiasan'ny BOA teto Antsirabe nandray anjara tamin'ity trail de l'île rouge ity. Ohatry ny mazatra teto amin'ny fiaingana dia nisy ny fotoam-bavaka niarahana tamin'ny pasteur Josepha ary lasa amin'izay ary ny mpifaninana rehetra ho an'ny dingana voalohany. Vahiny no nialoha laharana tamin'ny lehilahy ary Manu mpifaninana avy ao amin'ny BOA no nanaraka azy zareo avy ato aoriana. Taty amin'ny fahatongavana falifaly endrika avokoa ny mpifaninana satria tehaka sy orakoraka amin'ny refitrefitra nataon'ny mponina manodidina tamin'ity alatsinainy ny Pentecôte ity. Rehefa avy nandro sy ny sakafo atoandro ny mpifaninana rehetra dia niazo amin'ny andro vazo tanàna manaraka ho an'ny dingana faharoa. Ho an'ity fifaninana voalohany ity dia reto ny classement ho an'ny lehilahy. Ity ery no voalohany 13 minitra sy 7 segondra navitany an'izay. Craig tao anatin'ny 14 minitra sy 30 segondra. Manu avy amin'ny BOA ny fahatelo 30 minitra sy 17 segondra. Ho an'ny vehivavy kosa indray Lony ny tanany larina voalohany 17 minitra sy 12 segondra. Natasha 17 minitra sy 19 segondra. Chantal 12 minitra sy 12 segondra. Fifaliana avy amin'ny BOA ora raisy 12 segondra. Eny koa mitorantsika amin'ny maresaka iresa-pirenena mikasika ny fifidianana solomavomboaka tatsy Frantsa. No tanterahana omaly ny fihodinana faharoa ho an'ny fifidianana solombavam-bahoaka ao Frantsa. 270 ny toerana ofisialy azon'ny République en marche zany hoe tarihiny Emmanuel Macron ao amin'ny antenimietra pirenena endrika vaovao sady tanora no mandrafitra izany. Mbola ny antoko République en marche hatrany no nahazo ny isa ambony mitary eo antoko hafa tamin'ity fihodinana faharoa amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ao Frantsa ity. Tsy araka ny nandraisan'ny maro ny fivalin'io raha toa ka nanantena ahazo isa ambony ny antoko République en marche. 270 mantsy ny toerana azony ao amin'ny antenimietra pirenena raha toa ka 770 ny toerana edina. Manarakaraka azy ny ao amin'ny antoko les républicains 920 no toerana azony. Avy eo ny any parti socialiste 940. Valo kosa ny toerana azony Front National. Ny tombony vady fotsy mitany fihodinana voalohany satria dia lasa 350 isanjato izany raha toa ka 150 isanjato teo aloha. Miantso ireo voafidy avy amin'ireo antoko samihafa ireo ny Prime Ministre Edouard Philippe mba hiara-iasa na dia eo aza ny tsy fitovia-kevitry ny antoko tsirairay avy. Tsy mbola nisy nieritreritra ny anavao ny endrika politika izany herintaon'izay. Tsy maintsy atao anefa izany mba hisiany endrika vaovao eo amin'ny fitondrana. Tsy mba vaovao tsara ny fisian'ny vady fotsy amin'izao demokrasia izao. Antony maro no mahatonga izany, samy mieritreritra ny tsirairay. Midika fanarana kosa izany ho an'ny gouvernemanta mba hanatsara ny asa ary ahomby amin'ny zavatra atao. Mengy avy amin'ny asa atao sy ny fanoloran-tena ny tsirairay ary ny valin'ny asan'ny tsirairay mantsy ny fahatokisan'ny olona ka ahatonga ny fienany io vady fotsy io. La confiance des électeurs passe par notre exemplarité, un engagement sans faille
et des résultats tangibles. Isan'ny andrasana amin'ny filoha Emmanuel Macron manomboka izao ny fitantanana mahitsy eo amin'ny antoko mba hitondra fanavaozana eo amin'ny fitondrana marina tokoa. Efa miroso amin'ny fananganana vondrona parlementaire ny les républicains no ity antoko ity izay manana solombavam-bahoaka betsaka. Izay no tapany voalohany actu ireto indray miandranao amin'ny fandarana aoriany dokam-barotra. Nahazo medaly volamena 420 ireo mpiazakazaka Analamanga entiny Andry Lalain'Andriamasy misy razafinjatova aminao zany ao anatin'ny ID Sport. Tovovavy iray manan-kilema nefa dia mpanara-damody no entina aminao anatin'ny hafakely. Andro maneran-tany ho an'ny drépanocytose nio ny mety ho fahafantarany olona izany drépanocytose indray no nanontaniana ireo olona sendra ny fandraisam-peon'ny LGT. Araka izany dia ireo indray izany no anasananao ao anatin'izay tapany faharoa izay aza misaraka aminay ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma doboko. Tonga sondrainao ny tapany faharoa ity araka ny afetantsika zao dia Gottlieb no vahiny eto miarabanao dia miarabantsika rehetra mpijery nyity televizion ity amin'ny fomba matotra dia matotra zany fa dia miakatra ratsinainy ity fa mety afinaritra ihany zany satria ao anatin'ny fanaovana digité ity moa le araka le resakantsika hoe samy manana styleny fa ny anahy moa misy le style manao le pose reny dia iverenako foana le izy dia misy fotoana miresaka tsotro ohatran'izao zany hoe mitondra loha hevitra mitondra sary dia ao anatin'ny masolavitra mivadika no resantsika an'izay masovadika ny lavitra. Lexi. Tokony mihina mofo kely zany nareo mijery an'ity dia amin'izay JT sy mofo le opijerena zany efa nandeha moa ny hoe agité taloha hoe agité be rehefa manao an'ity fa matotra tsara zao miarabany ray aloha amin'ny fety malina izany ary na tsy dia malaza ndroa zany latsinainy fetiny ray lundi de fety loha hevitra anankiroa ndresako maso lavitra mivadika efa navadibadiko teto izy ity fa rehefa niaraka tamin'olona avy any Tomasina zay tamin'ny tapabolana dia nanontany ilay rangahy hoe ino ry ambony ry vahiny le izy ino ry ambony ry roplan teny marozevo miakatra makany manjakandriny ino zany atondrony zany dia ilay lalana eny teheza tendrombohatra iny dia efa niresaka an'izay foana fa nitenenina hoe iny lalan'ny fiarandalam-by dia hoe ay fa maninona ny tsy mba afaka mandehandeha eny izahay tsisy fiarandalam-by mety afaka hitondranareo angamba dia apetrako ny masolavitra mivadika fa misy sary netiko ao sary anaky 5 dia alefatsika le sary asesitsika izy 5 dia miresaka ako dia mety azo averimberina le izy 1 2 3 4 5 sary voalohany io hitatsika io dia alefatsika ny sary faharoa io hitatsika io dia alefatsika ny sary fahatelo io hitatsika io dia alefatsika ny sary fahaefatra io mitovitovy ny fitodiky ny fiarandalam-by mitovitovy ny endriky ny fiarandalam-by mitovy ny sary satria samy fiarandalam-by ny mahasamihafa azy alefatsika ny sary fahadimy ity naman'ilay anankiroa lay ho resantsika zao ireny fiarandalam-by ireny dia ny anankiroa amin'ireny dia fiarandalam-by atsika malagasy ny anankitelo amin'ireny dia fiarandalam-by any Argentine ny itovizany dia ny fiavian'ireo locomotive fiavian'ireo wagon sy ny teknolojia ny itovizany jerenareo ny atao hoe écartement na nelanelan'ny lalam-by mitovy amin'ny ety amintsika fa ny tsy dia ny itovizany mandeha eny teza tendrombohatra tahaka ny ety amintsika ny lalam-by namboarina tany amin'ny taona 1900 fa ny tsy itovizany mandeha dia mandeha ary mampidibola be amin'ny fitaterana sy ny tourisme ny any Argentine tsy ampitafirenena indray tsika io fa ny eto amintsika mandeha ihany angamba satria mbola eo le lalam-by mbola misy hitatsika ihany reny fiarandalam-by mandeha reny mbola hitatsika ihany arenontsika fa mandeha ny fiarandalam-by ary nyresako teto hoe ambatondrazaka moramanga rehefa tena ny zohina ny sary dia nenona ny resaka nataon'ireo vahiny dia patrimoine mondial ny lalam-by dia niverenako fotsiny no mandefa n'le sary hoe dia mbola mba azo atao zany nahoana moa tsika no hitody tamosina amina zavatra sady efa patrimoine mondial no mbola mba azo atao angamba fa dia asa satria ny valiny moa teto satria efa intelo azay no nyresaka momba ny fiarandalam-by ny atsika eto Madagasikara nisy ihany ny projet momba ny resaka tramway
fa ny lalam-by be dia be ny tsy otsony a ohatra hoe ambatondrazaka mankany ambatosoratra lakaloatra ohatra nefa raha izany circuit zany a sady mampidi-bolo zany a no hitaterana entana inona moa ny zavatra nitranga momba ny MLA na ny mora mangalaka loatra ny hitaterana ny chrome izy io amin'izao fotoana izao zay makany amin'ny RN 44 dia mahita fa krofoka be ny lalana satria nahoana hitsahany camion mitatitra an'le chrome maninona le chrome maratatsy efa ndresahany zay fa ny ankoatran'izay hoe io mora mangatananarivo io inona reny mbola mba azo atao ahafahana mitondra ny olona manao tourisme na vazana gasy satria ireo vazana resaka taminay dia vonona andoha vola be raha misy circuit na tourisme mandeha amin'ny lalam-by avy eto Antananarivo ianao efa nandeha fiaran-dalamby angamba Antananarivo Moramanga fa tourisme zany ankoatran'izay nefa dia anisan'ny mahaontsa sy mahonena sy mampalahelo ny momba n'ireo gara zay tena patrimoine architectural atsika dia mbola iverenako ihany ny Madarella no mitantana ny resaka lalam-by amin'izao fa misy anjara fanjakana lehibe angamba raha ohatra tokony azo atao satria ny fanjakana ny fandimby ihany no namela tsy ny exploité zany ny resaka lalam-by dia lasa ohatran'izao ny zava-misy fa le izy mbola eo ny Madarella manamboatra ny hoe gara le mange ny gara Tsisorano ho ay manokana aloha zany dia ekena fa tsara ny nanamboatra an'ireny ho tsara fa mahagara anazy zany a atao akory moa fa tsy anahy dia zay no tsipiteny sady masolavitra mivadika hoe reo sarina la machine reo a averitsika indray mandeha mandalo le izy anankidimy Madagasikara io a Argentine Fianaratso Cotesta le izy ty raha tsy diso dia ity ny Madagasikara dia ity ny Argentine mandeha nge io ny Fianaratso Manakara ohatrany mandeha ihany fa efa hitanao le reportage ary ny reportage National Geographique dia efa nandefa reportage momba ny train rehetra tafiditra atao anatiny ny malagasy mbola misy vola miditra ao antsika ve ekena fa misy partenariat privé public dia misy masolavitra mivadika anankiray ao fa nandeha tany ambositra izahay tamin'ny farany herinandro teo dia nanao fampisehoana ny fampisehoana ataony hoe Gottlieb et compagnie dia tsy aseho itsony aloha fa tomombana somatsara ny asabotsy alina misy olona ny karakara fa ny alahady dia nitarika zay zany dia nitarika mamote compagnie nanao fampisehoana sary anankitelo ny avokako satria zao le fandeha an'le sary nanao fampisehoana izahay dia vitsy ny mpijery rehefa tena vitsy ny mpijery rehefa miakatra atsehitra ny mpanakanto dia efa mazava amin'le izy satria tamin'ny andro anankiroa natongavanay tany talohan'ny fampisehoana dia nahita izahay fa makafoka kely ny dokam-barotra nataon'le olona eo anatrehan'ny fampisehoana lehibe ataondry barinjaka ataondry tsy tonono rehetrarehetra zay mamitaka panderolona ngezabe mety tsy manome tsiny avy hatrany mpikarakara fa saingy misy lesona be dia be tokony ho raisina za aloha dia mankalesona ho anahy mankalesona ho anahy foana kanefa atao ahoana ohatra zao le fampisehoana toerana ngezabe eo anaovanay io a dia reo ankizy milahatra reo mpijery dia ampiseho avy aty le izy hoe bangaridaka be mihitsy dia rehefa avy eo miara-maka sary mireo ankizy kely reo ihany rehefa avy eo nataondry zareo amin'ny tarika mamote compagnie ihany ny fampisehoana sarina zaza manontany zany fa ny tena olana kely mipetraka zany dia izao hoe aoka isika mpikarakara satria ny mpanakanto nge rehefa alainao izy ny resaka nataonay tamin'io dia zao mitelefona amina olona matotra tsara sarotra be hoe mikaretina reo anao contrat idinany zay anao contrat andeha hojerena ny zavatra atao fa mbe fomba mahafinaritra ihany any mitelefona dia hoe raikitra le izy le olona tena nyresaka taminay no tonga tao ambositra aloha izahay dia tsy tao izy fa misy komity mikarakara izy io zay tsy ho tononoko eto satria le fampisehoana tsy nahazo ny fahombiazana no tena tiako hoentina hoe inona no antony ny antony a dia traikefa amin'ny fikarakarana kanefa tsy azo atao loatra ho anay mpanakantony manosy botanana fikambanana hoe zahay re mba hitady vola ka andeha mba hakanareo kanefa rehefa ohatran'ireny ny zavatra mitranga dia inona no mitranga ary tena anisan'ny somary mampalahelo le tarika le manajenay le izy satria hoy le mpikarakara hoe avy any aminareo mihitsy ny olana ny nareo nanome toko fa zao sy sisa zany no famafao zay fantatry ny mpanakanto zany no dia mitehiko zay tamin'io no dia mitehiko zay tamin'io fa ny hafaliana dia hoe manao voyage lalam-pirenena fa fito iny mahafinaritra be no tataraina fa ity ny mbola fanamariana anankiray izay resahako betsaka moa no miteny hoe kelany teanao zany rehefa mpanakanto zany rehefa manana kaskety be deabe izy dia sahirana ihany ny mpikarakara manavaka satria no nefa vita ny fampisehoana nataony mamote compagnie dia izahay moa tao ambadika tao zany dia nisy olona nijanona teo le ambony le vitsivitsy mieritreritra fa hoe
hoe tokony ho avy eo Cyril na hoe ho avy eo Cyril tsy nandeha tamin'ny fotoana eo rehefa tena nizoina ny fanadiadiana dia ny olona mpikarakara mihitsy kay rehefa izy samy komity no tsy ny famarafaranatsara izy tamin'ny resaka ny karakara iny hanika tsy maintsy misy akony ety aminay mpanakanto re le izy tomboko fa de zakainy satria tsotra ny resaka nataon'le mpikarakara no ny avy eo adosonay daholo zany fa izahay no raha mampanakantoajantsika no mikasika noho ny vaovao vaovao ara-panatanjahantena no nisy eto amin'ny JT rehefa alatsinainy toy izao. Iresaka mikasika ny vokatry ny lalao rugby karakara ny FT Manjakaray eo ihany koa ny fandehan'ny ekipa pirenena sokajy zalatsika ny 20 taona taranja tennis hiatrika amin'ny fedina tompon-dakany Afrika amazava azy ny taranja fototra atletisme sy ny baolina kitra iraisan'ny pirenena ny fizotry ny coupe des confédérations en Russie ndao rahatsika izay. Zao tazatsika mitondra ny azakazaka amin'ny famarana 3000 m steeple. Na dia tsy nisy zava-bita tsara indrindra montsana aza tamin'ity fiadinana izay tompon-dakany Madagasikara taranja atletisme sokajy senior tena mikanja ny larobi ity dia mbola namafy ny toerana hatrany ireo kalaza isan'izany Eritina mpiazakazaka ny Kosfa izay narombaka indray medaly volamena teo amin'ny 3 metatra steeple niezaka nenjika azy ihany injaka mpiazakazaka ny Knaps fa very segondra kely monja teo ampatongavana mbola namafy ny toerana ihany koa ianto mpiazakazaka ny Knaps teo amin'ny 700 metatra misy fefy ho ansokajy vehivavy tsy nisy naraka azy ireo mpifanandrina taminy mazava azy fa tsy niova naran'ireo isolo tena tsy amin'ny fiadina izay ho tompon-dakany Afrika sy any amin'ny lalaon'ny tany mampiasa ny fiteny frantsay. Pour le moment zany ankizy nangatsetsika amin'ny Jeux de la francophonie, championnat d'Afrique U20 à Algérie, à Alger, championnat du monde en Kenya U18 mbola confirmer les places ny ankizy sélectionné afa-tsy anankiroa satria misy anankiray ny safidy ny anao miaramila dia nijanona tsy hanao les Jeux de la francophonie Benandro Sud 20 anarany dia izay zany no dinian'ny technicien suivant le résultat ave hosoloana ave izy ary mbola afaka manolo ve satria tsy maintsy micontacte eny amin'ny Côte d'Ivoire zany makasika ny zavatra zay ny engagement efa lasa melo vitatreo aloha zany mifanana national iny fa ireo fifanana hafa toy ny marathon sy cross country ary ireo fifanana iraisam-pirenena indray zao no maniny fédération malagasy taranja atletisme. Androany no nanainga ho an'ny Tunis ireo mpilalao tennis malagasy sokajy zazalalatsika ny 20 taona nahitana ny rifeny Sorasendra Lanja Rakotozandrina mba hiatrika amin'ny fiadina izay ho tompon-dakany Afrika amin'ny sokajy io tonga dia monjy azy ireo any an-toerana kosa isamprasy Rakotondrany be ankoatra ny fiadina izay ho tompon-dakany Afrika izay ataony fito amby 20 jona ka hatramin'ny 2 jolay ho avy izao dia zavatra hafa koa hatreny izy ireo sy ireo mpilalao malagasy hafa. Famelohan'io championnat d'Afrique par équipe io dia isy ny tournoi grade 1 izay niveau anisany ambony eo amin'ny fifananana any amin'ny junior dia isy andray anjara amin'io zany izy telo mirahalahy izay voatonona teo miampy any Sampras Rakotondrany be mialy sy Narindra Ranaivo izay anaingy avao Nairobi ho any Tunis. No mare amin'ny filohan'ny fédération malagasy taranja tennis koa tamin'ny fampafantarana ireo mpilalao ireo sy izao diany izao fa ny fédération ihany no miantoka ny sarandalana sy ireo fandaniana hafa any an-toerana. Ho tanterana ny 20 ka hatramin'ny 20 jona ho avy izao eny amin'ny kianja mitafina koron-drano ny fiadina izay ho tompon-daka Madagasikara ny taranja basketball ovin'olo telo na ny FIBA 33 izay ho tompon-daka io no solotenantsika amin'ny fananana ho an'ny faritra fahafito. Mialo zany tsy dia mahazo équipe nationale 3 contre 3 izay andray anjara amin'ilay championnat africain championnat d'Afrique zone 7 any Mahajanga amin'ny mois d'août. Io zany dia isy équipe avy amin'ireo firenena mandrafitra ny zone 7 Seychelles, Maurice, Comores, Madagascar tsy fantatro raha hoavy na tsy hoavy apatsara ny compétition reo équipe frantsay reo zany hoe la Réunion sy Mayotte zany azo avy izy fa ny ato amin'ny zone 7 no amoaka équipe ray zay champion eo équipe nationale zany reo ho lasa
solotenany faritra fafito amin'ilay premier championnat d'Afrique ny 3 contre 3 zay atao any Togo amin'ny volana novembre. Misokatra ho an'ny daolobe izany satria mizara sokajy efatra dia ny sokajy lehilahy sokajy vehivavy ireo latsaky ny 12 taona ary ny latsaky ny 12 taona iara-dalana amin'ireo lo basket izay tsy ankiato eny amin'ny kianja amin'ny tafona koron-drano ireo ny fanentanany isan-karazany. Ny tamin'ny manosy be teo amin'ny quartier ary ny 3FP teo amin'ny boaty noho ny batany fandreseny tamin'ilay fananana ady boaty sy ady quartier izay nikarakarainy ny filiovana FTM Manjakaray. Samy nandresa ireo mpifanarana tamin'ny avy ireo ekipa ireo tamin'ilay famaranana izay natao teny amin'ny kianja Maki Antotapena Komalotolakandro. Teo amin'ilay famaranana ny boaty dia hita ho nampiseho ny heriny sy ny fahaizany avy hatrany ireo mpilalao Iarivo Rugby Club nanoloana ny 3FP ary natonga esera vao nanomboka kely ny lalao. Niezaka niotra kosa avy teo Ry José sy ny ekipany ary tsy namelan'izy ireo raha tsy resiny anisa 4-30 ny RC. Tetsankilany dia tsy ampilalao kosa noho ny ratra nahazo azy ireo ny ekipa ny FTM Manjakaray ary dia tsy natoitra ny tama mihitsy teo amin'ny lalao famarana ny ady quartier. Lavy ny tanora nosy be amin'ny lalao tamin'ny isa 7-12 ny FTM Manjakaray. Navelombolo ny filohan'ny FTM kosa nahita ny fahatongavan'ireo petit bola lavalava maro be nandrity lalao famarana ity izay midika io fanaon'ny azy ireo taoriany dimy ekipa tany La Réunion farany teo. No farana ny komity famoazana ny fikambanan'ireo mpanao gazety mikirakira ny vaovao ara-panatanjahantena tanteraka ny listra ireo mpanao gazety tompikambana. Efa navoaka an'ity komity ihany koa io listra io mba hahafahan'ny rehetra mahita izany. Hatreto dia manodidina 70 ireo mpanao gazety izay ahitana mpiasana fahitalavitra sy onjam-peo ary gazety an-tsoratra. Iroso amin'ny fikarakarana fifidiana indray ny komity atoato. Ho anareo izay ao anatin'ny listra, ho hitanareo zany le listra, ny olona ao anatin'ny listra ihany zany no afaka mametraka an'le dépôt raha te hirotsaka ho filoha izy. Ny datiny io zany dia ny 7 ny volana Jiona hatramin'ny 9 ny volana Jolay. Zay zany ny daty ametrahana an'le candidature eto anivona ihany le izy par poste zany le izy ny fifidianana dia mametraka arak'izay zany ianao hoe iza hirotsaka eo amin'ny toeran'ny filoha, iza hirotsaka eo amin'ny toeran'ny sekretera jeneraly, iza hirotsaka eo amin'ny toeran'ny mpitambola. Ivoaka tsy ela ny datiny fivoriam-be izay anaovana fifidianana voazana birao hitantana na GSM. Mampahafantarin'ny komity ihany koa ny fepetra rehetra ho an'ireo maniry ny hirotsaka ho fidiana amin'izany. Nanomboka ho malaka hatramin'ny 2 Jolay ho avy izao any Rosia ny fiadinana ny amboaran'ny confédération andiany fahatelo. Firenena 8 no mandray anjara amin'izany dia ireo tompon-daka ny confédération 4 misy maneran-tany dia Cameroun, Chili, Portugal, Mexique, Australie ary Nouvelle-Zélande miampy an'i Rosia mpampetrano sy Allemagne na tompon-daka eran-tany farany. Lalao telo zao no vita ka nanokatra izany ny fandresena ny Rosia mpampetrano tamin'ny tsaroany ohatra ny Nouvelle-Zélande tamin'ny sabotsy lasa teo. Lavy ny Chili tamin'ny tsaroany ohatra ihany koa i Cameroun na Alna. Ireto farany izay sorena sy nanao fanamariana mikasika ny fampiasana arbitrage vidéo. Ankoatr'ireo dia ny raha vady tsala roa i Portugal sy Mexique. Efa nitarika ny isa roa ray Cristiano Ronaldo sy ny ekipany vao nosahalan'ny Mexique izany tany fanampotoana. Lalao tokana kosa natao an'io alina dia nifandonan'ny Australie sy Allemagne. Tena mety miboaka sa le volom-bava. Ny Camerounais zao zalahy miezaka mitady match amical tsara. Sady efa andray efa Coupe des Confédérations iny ka. Coupe des Confédérations ireo tompon-daka ny confédération no miatrika ny fananana iny alohan'ny mondial. Ay, tsara ho anazy zany satria izy tompon-daka am'izao. Izy tompon-daka ny Afrika. Efa tombony ho anazy foana ko. Zay aloha dia. Atao raha antsika mba ataovy na fédération ataovy mba zay mba contre-avatsika amin'ny Portugal zay andovo vola raha ilaina. Eny ary toy izy antsika ao anatin'ny insolite. Paperline, le choix de votre succès. Tovavy iray kilemaina nefa mpanara-damody noentina aminao ao tanatin'ity insolite ity dia amporisika ireo vehivavy mitovy amin'izy ampiseho ny maizy azy na dia ho azy zay kilemana zay. I
can use my passion and hobby to open the doors, bring people. Valombe folo taona zao i Mikaela no ny fahalemeny taolana dia tsy afanandesiny tombo tsara ohatra ny olon-drehetra izy tsy nataony sakana tsy ampisehoana fa tsara sy manja nefa izany mahafinaritra ahy ary tena tiako ny mikarakara tarehy manao manja maso sy ny sisa dia manao akanjo tsara avy eo. But Michaela is not your typical. Tsy mijanona eo amin'izay fankafizana izay fotsiny ihany anefa Mikaela rehefa vita izay rehetra izay dia maka sary ary alefany sy aparitany eo amin'ny tambazotra sosialy izany. Tanjony ampisehoana ny maha izy azy na dia malemy aza i Mikaela. Te hanova ilay fomba fijery vehivavy tsara bika sy tsara tarehy any amin'ireny internet sy magazine ireny aho. Tiako raha mba ohatra izany ihany koa no hijerena ireo tovovavy tahaka ahy. Antony nahatonga ahy hiaka video sy anaparitaka izany ary ilaza amin'ireo mitovy amiko hoe ry tovovavy tsara ianao. Just like really positive comments. It can be overwhelming at times. Like it's hard for me to fathom. Like miovaova ny lohahevitra safidiny Mikaela. Indraindray izy miresaka mikasika ny fara-paupière fotsiny ihany ohatra tahaka izao ataony izao. Amin'izao fotoana mahatratratra any amin'ny 7 sy 2 alina ireo olona manosika azy sy mankasitraka ny zavatra ataony ato amin'ny tambazotra sosialy. Tsy tazay lazaina fa manome courage manao miaina le izy rehefa le olo loatra izany raha zoto izy. Maika ny tena normal fa ina ny tarainany. Ny toy manaraka kosa tompoko lasy tompoko vavy dia ny hoy ianao. Tsara kokoa ny paoziny. Matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Andro eran-tany iadina amin'ny aretina drépanocytose androany no nitsiriny hevitra anontaniana izany anariny izany fahafantarana izany an'ireo olona sy na ny mpanao gazety ny Le JT androany. Ndao rahantsika izay. Inona mety fahafantaranao izany hoe drépanocytose? Drépanocytose hoe aretina lefakozatra ve zany? Tena ohatran'ny tsy haiko. Mbola tsy haiko. Fa aretina ary izany sa ino? Tsy haiko mihitsy. Drépanocytose zany aretina zany. Ya, mahazo ny olombelona zany. Mbola tsy fantatra intsy loha zany. Aretina kamba? Ya, zay no zay a. Tsy azoko tseny zany. Mbola tsy haiko. Drépanocytose zany aretin-jazakely le mahakasika ny aretin-jazakely le be loha be sy ny karazany reny. Tsy fantako. Tena mbola tsy hainao mihitsy ve zany hoe aretina sa ino? Mbola tsy fantako. Drépanocytose zao momba ny ahoana hoe zany le resaka ohatra hoe misy vision hita ohatra hoe miraikitra ao amin'ny loha le izy dia fantoka be loatra ao amin'ny loha le zavatra dia lasa manofy ianao ohatra izay. Koa raha tsy mahay drépanocytose tsy dia mahay an'izay aho. Ny aretina drépanocytose aretin'ny rà dia selamena indrindraindrindra. Anatin'ny selamena zany misy hémoglobine tsy ara-dalàna, hémoglobine A ny tena izy fa misy hémoglobine S ao anatin'ireo selamena ireo. Avy any amin'ny gène hitombohan'ny fanaovana ny caractère amin'ny tenan'ny olombelona mihitsy zany ny fitombohany maladie génétique zany le izy sady congénitale zany hoe hatrany am-boka dia entina mandra-maty. Matotra tsy tenisy na tsy kaiky iny. Nalohan'ny olona koa mba tsy niteny ihany nefa tsara ilay fanazavana farany nentiny taleny hôpitaly Asiera teo nahafantarantsika an'izay mbola mitoy moa raha ampitso ny hetsika iadina amin'izay aretina drépanocytose zay etsy amin'ny Asiera etsy Ampefiloha. Efa farina fandarantsika ndao ampahafantananao ny toetry ny andro. Ndao. Lexi. Tonga dia mamiratra avy hatrany ny masoandro ahitantsika azy zao ny any Antsiranana
mahajanga toliary ho any eto Antananarivo ihany koa zao tazan'izao a mahavarina mety hipozaka be za masoandro vera-pitso manandro andro be izy fa dia mitandrina aloha am'izao aloha ohatra ny feanay kasokasoka aloha zao tena mangatsika maraina avy eo atoandro lasa mafana kanjo be sy fianaratsombo mbo mifandimo ny raona sy masoandro tomasina dia mbola orana trany a zao hitantsika izao ao ie farany fandaratsika mamarana kely fotsiny am'le feny hoe le resaka lalamby teo a hoe mba tsy mpiteniny fikambanany piti lalamby satria araky le teneniko teo hoe isaky ny ray volana eo a merimerina an'io foana satria anisan'ny zavatra mba faniriny le lalamby tsy inona mbola eo dia mbola azo atao angamba dia am'le resaka fampisehoana resahako teo indray mba tsy mpiteny ihany koa zany na ho an'ny mpikarakara na ho an'ny mpanakanto sy ny sisa indrindra fa ny mpiserasera momba ny zavakanto a ny fampisehoana dia samy manan-karazany misy ny karazana fampisehoana tahaka ny nataondry zareo tao amin'ny tarika teo adiny roa eo miaraka amin'ny fakana sary ny mihoatra kely no tokony ho izy zay mihitsy no izy ny atao hoe norme ny fampisehoana ho an'ny ankizy adiny ray sy dia 20 minitra raha tena fampisehoana no alavany zakany sain'ny ankizy manomboka amin'ny 5 taona hatramin'ny 10 taona eo dia rehefa avy eo izy maka sary zay no izy ny fampisehoana anaty hevitra adiny roa sasany eo ny fampisehoana ataontsika hoe plein air zabe mety azo atao adiny 5 ny fampisehoana tarika maleo indraindray adiny 7 fa tsy tokony ho afangaro atao mitovy reto tompoko ny artista rehetra ka lasa zay ny teniko farany eto satria dia nahazo tsiny izay manajera hoe nataonareo fohy kely ilay fampisehoana nefa ny fampisehoana eto isaky ny mitranga dia hatramin'ny enina tsy mitovy reto masoandro eny ary zay ihany koa ny fampisehoana ray ny vaovaontsika ho an'ny androany fanomezana fotoana raha mipitsondray veloma tompoko mandrapianao tompoko raha pitsondray Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Sardine trésor. Narana tony le JT miaraka amin'ny sardine trésor. Amilay tiako be. C'est un vrai délice. Avec Bonobon, le JT rempli d'émotions. Je bonjour, je tika diab, nanulcha no tony le JT. Bonjour. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Spaghetti français. Spaghetti français. Don't need permission, made my decision. Bijouterie Santia, mi vite Flamène, Manul Chano, ni le JT. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération.